Tontolo andro mahafinaritra indray aloha hevitra amin'ity indray mitoraka ity a. Ndao arahantsika avy hatrany ary a. Tonga soa eto amin'ny Positive Vibes miaraka amin'ny Clarella. Maromaro ny torohevitra ho antsika namana rehetrarehetra raha ohatra ka tianao ho tsara be mihitsy ny tontolo andronao. Irariako aloha ho tsara ny tontolo andronao amin'ity indray mitoraka ity a, fa ampahafantariko anao inona avy ary ny fihetsika tokony hatao a, dia tsara be mihitsy io tontolo andro io. Tontolo andro mahafinaritra, arahana tsikitsiky mazava ho azy. Izay izany zavatra tokony hataonao voalohany. Vao mifoha maraina ianao izany a, hiala an'io fandrinanao io dia mitsikitsiky foana ianao, n'inon'inona olana, aza dia resahana saina loatra fa mitsiky ianao. Faharoa manarakaraka an'izay indray dia mila mahay mankafy fiainana isika. Izany hoe n'inon'inona zavatra mitranga eo dia ankafizina foana. Ohatra hoe vao mifoha maraina ianao an, dia mipoaka be ny masoandro, mankafy fiainana hoe ah tsara izany andro izany. Na hoe malomaloka koa ny andro, tsy maninona izany fa ankafizina foana. Mbola eto amin'ny Positive Vibes foana isika izao an. Fahatelo manarakaraka an'izay indray, tena mba aza adinoina reto ity zavatra teneniko manaraka ity. Rehefa misy olona manampy anao an, rehefa misy olona manome zavatra tsara ho anao, mahaiza foana misaotra sy mankasitraka. Ity efa nolazaiko ihany tao amin'ny Positive Vibes tany alohaloha tany hoe chut! Tsy mila miditra fiainan'olona, raha tianao ho tontosa tsara ny tontolo andronao, tianao ho lafatra ny tontolo andronao, aza mba midikiditra, aza tia mihitsy moa izany e, aza tia midikiditra fiainan'olona. Amaranako azy ary an, dia resaka fanampiana, raha ohatra ianao ka mbola manana ny enti-manana afaka manampy ny hafa dia aleo an manampy ny hafa foana, dia amin'izay an hitanao fa hoe mizara hafaliana ho an'ny hafa ianao, dia rehefa faly ny hafa dia faly koa ianao an, dia lafatra ny tontolo andronao. Miezaka manolotra ny zavatra soa sy ny tsara ho antsika rehetra rehetra foana moa izany Clarella eto amin'ny Positive Vibes an, dia inoako fa nanampy anareo iny hoe ohatrohatry ny ahoana zavatra fihetsika tokony hatao an mba ho lafatra ny tontolo andro.